aminareo hatrany ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika ry havana. Amen. Andeha araka hivavaka isika. Midera Anao izay Tompo, mankalaza sy manome voninahitra Anao raha tratry izao faran'ny herinandro izao ary tsy voatanisanay hatrany izay nataonao tamin'ny fiainanay tsirairay avy. Misaotra ny amin'ny fiarovana, misaotra ny amin'ny fikarakaranao ary misaotra ny amin'ny zavatra rehetra Tompo. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Raha sitrapon'ny Tompo ry havana dia hiaraka hankalaza ny Alahadin'ny Sampandrofia isika rahampitso. Fotoana indray iarahana mankalaza sy manome voninahitra an'Andriamanitra miaraka amin'i Jesoa Kristy Tompo satria iray amin'ny asam-pamonjena notanterahan'ny Tompo ny nidirany tamim-boninahitra tao Jerosalema. Iray amin'ny andinin-tsoratra masina izay vakiana sy toriana rahampitso ny Zakaria toko fahasivy, andininy fahasivy ka hatramin'ny faha-11. Andinga vakiana amin'ny anaran'i Jesoa e. Mifalia indrindra ry Ziona zanaka vavy, manaova feo fifaliana ry Jerosalema zanaka vavy, indro ny mpanjakanao avy ho anao, marina izy sady manam-pamonjena, malemy fanahy sady mitaingina boriky dia zana-boriky tanora. Ary hofoanako tsy hisy kalesy intsony Efraima, na soavaly any Jerosalema. Hofoanana koa ny tsipìka fiadiana, ary hiteny fiadanana amin'ny jentilisa izy. Ny fahanapahany dia hatramin'ny ranomasina ka hatramin'ny ranomasina, ary hatramin'ny ony ka hatramin'ny faran'ny tany. Ny aminao koa, noho ny ran'ny fanekena taminao, no efa namoahako ny mpifatotrao avy tao an-davaka tsy misy rano. Amen. Ireto no atao hoe azo sintonina ry havana avy amin'izany andinin-tsoratra masina izany. Misy telo izy. Voalohany, ilay Mesia ho avy dia mpanjaka, kanefa dia malemy fanahy sady feno fanetren-tena satria Zana-boriky no tengenina fa tsy soavaly mitatrevatreva. Faharoa, fiadanana ihany koa no entiny fa tsy ady. Ary fahatelo, tanteraka aty amin'ny Testamenta Vaovao io teny faminaniana io ry havana, niditra am-boninahitra tao Jerosalema Jesoa, feno foibiana satria fanjakana ara-panahy no entiny. Mpanjaka be voninahitra, kanefa dia feno fanetren-tena ry havana, ity Jesoa Kristy izay ivavahantsika ity, ary indrindra Tompo sy Mpamonjy ihany koa. Noho izany dia hino Azy isika, hatoky Azy ary hanantena Azy koa mandra-pihaviny indray. Dia enga anie ry havako ho afaka hiaraka hivavaka daholo isika rahampitso ho voninahitr'Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Vavaka ary isika. Ampiomano ny fo ny saina amam-panahy anay Tompo ô, andeha hihaona aminao any am-piangonana aho rahampitso. Dia enga anie mba ho fo, saina, fanahy vaovao no entinay manatanteraka ny fanompoana rehetra ary rehefa miala avy eo izay mody dia araka ny fanirianay teo hoe hitombo finoana, hitombo fahatokiana ary hitombo ny fanantenanay Anao, ry Jesoa Kristy Tompo. Amin'ny anaranao no anaovanay an'izany vavaka izany. Amena. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa ry havako. Amena.